Tupuklasi, tupukuva, falta fauna mno ne tukachanjai, wamniti ala deriva, itiatona teni fandarana, tanzak, iresanam no, hirovavo, arapanatanza, tenarecha, sinimandidena as, etsika isatarana izani, te wamnita ranza, beach sokerana nibolna la loven, amnatura paskia avichani, tafekachetam nidinana famarana, namanasadalan, amnifiadinani tupundakani, afrika, yomnita ranza, beach soker, nabolna la loven, amnatura paskia, nikipani barian madagascar, nikip Pani Côte d'Ivoire nun fanduna tamni Malagas te omniti la laumana sadalana na tota ne Seychelles umal iti. Nivo kapanjes ni ekipa Malagas te omnizei la lauya dina ni tupantakani Afrika izei. Ni tuvniz azuni rutunt efachan uefaj te omni fana lavamptona na ni prolongation. Te omni tirobukusa nun andavun ni ekipa Malagas ni Ivorian. Te omni isa tel nuru mazava izan. Fatafita yachkia ni fiadina ni amboara irantan na ni mondial ni ekipa Malagas izei utanteran na ni Portugal. Niveau loin, y a-t-il un niveau facile, mais full niveau la nazole ou avisant. Fambolei zany amin'ny izay volana kitra izay ihany fa saingy volana kitra eo amin'ny lalaovana mibozika hafa kosa indray. Tafiakatra hiatrika ny lalao famaranana amin'ny fiadinan'ny amboaran'ny ranomasimbe indiana ny ekipa ny knap sport tombondakan'i Madagasikara ary mbola isolotenan'i Madagasikara ihany koa ho amin'n'ity fiadinan'ny ranomasimbe indiana ity. Fandresena roa no azon'ny isolotena malagasy tao anatin'ny vondrona nisy azy sy ny andrombaka ity amboaran'ny ranomasimbe indiana ity no tanjona voalohany ho an'ny knap sport amin'ny tompi lalaovana ity. Hiatrika ny lalao famaranana fiadinan'ny amboaran'ny ranomasimbe indiana indray ny ekipa ny knap sport izay tompondakan'i Madagasikara. Fandresena roa ny sesy no azon'izy ireo tamin'ny fifaninanana isam-bondrona. Teo amin'ny lalao voalohany dia nazava ny fandresena azon'ny knap sport izay nandavy tamin'ny isa mavesatra ny coin nor avy any Comore tamin'ny isa fitonoro iray. Teo amin'ny lalao faharoa ihany koa dia tamin'ny isa efatra noatra no nandavon'ny tompondakan'i Madagasikara ny ekipa amin'ny tsapere avy atsy maioty. Miandry izay tafavoaka eo amin'ny vondrona ilany izay ahitana Maurice, La Réunion ary Seychelles indray ny knap sport amin'ny lalao famaranana ity fiadinany amboaran'ny ranomasimbe indiana ity. Raha tsy ahivona dia noromban'ny ekipany solotena Madagasikara avokoa ity fifaninanana ity. Anisan'ireo ekipa efa nandrombaka izany ny knap sport izay vo avy niatrika izany tamin'ny taon-dasa. Tompony amboaran'ny ranomasimbe indiana ny lalao mandroso sy miverina ny famaranana atao amin'ity. Fambola izany eo amin'izay taranja baolina kitra izay ihany niditra tamin'ny andro faefatra ambin'ny folo ny fiadinan'io tompondakana analamanga eo amin'ny taranja baolina kitra androany. Teny amin'ny kianjan'ny Mahamasina sy ny kianjan'ny Carillon no nanatanterahana ny lalao misa enina tafiditra tamin'izany. Andro faefatra ambin'ny folo amin'ny fiadinan'ny tompondakan'ny ligna analamanga. Niova indray ny mitarika vonjo mainka rehefa voatazo miaramila tamin'ny sasala roanoroa ny FC izay nitarika hatrany teo amin'ny andro fahatelo ambin'ny folo. Isan'ny ekipa niady mafy saingy resy tamin'ny isa tery rainy ohatra ihany koa tamin'ity andro faefatra ambin'ny folo ity ny STK akadim-bahoaka teo amin'ny fionany tamin'ny ASADMA ary mbola sahala samy tsy nisy nitoky ihany koa ny fionan'ny ASSM manao mena sy fotsy amin'ny sary sy ny 4F lasora manao manga. Raha ty fionany masinda sy ny 4F ity dia nanatombo teo amin'ny fifehezana ny lalao ny ASSM saingy tsy nety nahita nirika raha tao mpilalaona lasora trany. Saika verivery teo amin'ny famaranana trany ny mpilalaon'ny masinda saingy nanana valim-panafiana tsara ihany koa ny 4F saingy tsara mpiandry tsatokazo ihany koa ny ASSM maka nandamokatra any izany. Nisaraka aotra ny ohatra ny rotota teo amin'ity andro faharoa ny lalao miverina ity. Raha nivokatra teo amin'ity andro faefatra ambin'ny folo ity dia toy izao: nitana formation nandresi ny Vesta tamin'isa rainy ohatra, ny LGCO plus nandresi ny Cospen tamin'isa rainy ohatra, ny ASADMA nandresi ny STK akadim-bahoaka tamin'isa rainy ohatra, ny COSFA sy ny IFC nisarakadisala roanoroa, ny ASSM sy ny 4FA nisarakadisala aotra ny ohatra, ary ny MAMA nandresi ny EZAMI tamin'isa dimy no iray. Fambola eo amin'izay taranja iombonana izay ihany fa eo amin'ny taranja baolina lavalava kosa indray niditra tamin'ny andro faharoa ny gold top 8 eo amin'ny taranja baolina lavalava manokatra ny fifaninanana amin'ny andro fahatelo indray nivokatry ny andro faharoa izay nitanterahana androany. Saika resy avokoa moa ireo nahazo ny fandresena tamin'izay andro voalohany izay. Saika niondrika nanoloana ireo mpifanandrina taminy avokoa izay nahazo fandresena tamin'ny lalao voalohany tafiditra tamin'ny fifaninanana gold top 8 na ny fiadinan'ny tompondakan'i Madagasikara top 8.
miverina misokatra indray araka izany ny fifaninanana eo amin'ny andro fahatelo. Samy mbola afaka manantena hiakatra any amin'ny dingana manaraka avokoa ireo ekipa rehetra ankoatra ny TFA izay mbola resy ihany teo amin'ny andro faharoa. Raha ny teo amin'ny fionana ny ERC manao mavo amin'ny sary sy mibesetroka manao fotsy ity dia nanana tombony ihany ny mpilalao amin'ny fivondronana teo amin'ny fizaram-potoana voalohany izay efa nitarika tamin'ny isa 7 no 20. Saingy nanarinary baolina teo amin'ny manodidina ny antso ny UASC hatrany. Nahinanara roatra amin'ny fizarana voalohany nefa mibesetroka izay nahita baolina nety tanana saingy tsy voatsara ary tsy ampy nahasahala ny isa 20-20 ny isa teo. Ny vadika kosa ny lalao teo amin'ny fizaram-potoana faharoa mibesetroka indray no feno lalao. Ny fanakaiky ihany koa ny isa saingy nanana elanelana CPP-roa ny USAC ka nandresy tamin'ny isa 3-30. Toy izao vokatra rehetra tamin'ny andro faharoa. Nisy 3FB nandresy ny TFA tamin'ny isa mazava 7-50. Ny kosofana nilika ny TFA tamin'ny isa 7-14. Ny FTM nandavy ny STM tamin'ny moka fohy 20-20. Ny USAC nandresy ny ERC tamin'ny isa 6-30. Fa mbola izany eo amin'izay taranja baolina lavalava izay ihany manoloana ireo lalao maro ankoatra ny fifaninanana federaly dia nandray fanapahan-kevitra entitra ny federasiona malagasy ny taranja baolina lavalava ny anasazy ireo rehetra mini mandika ny lalàna hosaziana daholo ny kloba sy ny mpikarakara ary ny mpitsara izay nandray anjara amin'ireo lalao tsy nahazoana alalana avy amin'ny federasiona malagasy izay sazy heritaona tsy hahafahana milalao no azon'ireo kloba mbola mandray anjara raha nambarany raha fanazavana nety ny filohan'ny federasiona ny baolina lavalava. Dia miamy voamaso ny amiko tsiro zany fa le misy andreoko de l'indépendance mandeha any anosozato any a zay tsy nahazo alalana tamin'ny federasiona zany a rehefa sampianagnatro zao zay zany averimberiko fony zay ary amin'ity dia andray fepetra entitra miky zay a misy rafitra amiy fe sy mipetraka eto amin'ny federasiona malagasy ny rugby e raha antsika malala fa ny rugby a dia sport de contact ary ma sport de contacta zay a dia misy lalàna ny fe azy zany a internationalement zany hoe tsy mife tsy Madagasikara rery ihany ny voafehan'io lalàna io zany a fa rugby a eran-tany no zany raha ohatra ka misy lalao zany a tsy mahazo alalana avy amin'ny federasiona zany a dia tsy azo atao mihitsy ilay lalao eto a dia mampitandriny andreo mpikarakara nyzany lalao zany a sy ireo filovana zay mbola mini amin'anyzany lalao zany fa voasazy a mandritra ny heritaona tsy mahazo milalao any filovana zay mandray anjara eto a dia manamarika koa fa mianany arbitre zay mitsara zany lalao zany ary a dia ho voasazy. Fa eo amin'ny fitambaran'ny baolina lavalava sy ny baolina kitra kosa indray io fanahary avy eo dia ampiatra izany amin'ny fifaninanana ireo teknisiana nahazo fampiofanana io no mampiavaka ny Tanjaka Trophy 2015 izay iarahan'ireo rafitra roa avy amin'ireo taranja iombonana roa dia ny baolina kitra sy ny baolina lavalava izany hanomboka ny 5-20 ny volana aprily ary tsy farana ratsy ny volana mey ho avy izao ny fiofanana sy ny fifaninanana. Maro ireo fifaninanana hita amin'ireo kianja maro eto amintsika rehefa faran'ny herinandro. Taranja roa hatrany no hita mameno ireny kianja ireny dia ny baolina kitra sy ny baolina lavalava. Matetika ihany koa ny hitranganin'ny olona ireny fifaninanana ireny satria samy mampiatra izay fantany sy hainy ireo ekipa ka miteraka olana hatrany ho an'ireo mpikarakara lalao sy fifaninanana. Ho an'ny Tanjombato manokana izay ahitana fotodrafitrasa maro anaovan'ireny lalao baolina kitra sy baolina lavalava ireny dia nametraka nitetika asa fanatsarany fotony tompony andraikitra eo amin'ireo taranja roa iombonana roa izay miaraka amin'ireo olona tsara sitrapo amin'ity tontolo ny fanatanjahantena ity. Ampiofan'ireo kloba sy mpitantana klobe ny fotony ary avy eo hijery ny fampiaran'izany avy amin'ny alalan'ny fifaninanana ny rehetra. Aharitra henin'andro ny fiofanana izay tarihan'ireo teknisianina avy amin'ireo taranja roa. Aorian'ny fifaninanana kosa dia ny anangana ekipa voafantina ho an'ny Tanjombato no tanjona ho an'ny mpikarakara. Miaraka amin'ny federasiona zany a federasiona rugby sy ny ligna analamanta dia fepetra napetraka zareo mihitsy le izy hoe ampianatra avaty foton mihitsy avaty amin'ny kommuna mihitsy a le mpitantana aloha dia miampitany amin'ny atleta sy joera zany le izy a dia zay vao itoy fifaninanana. Amin'izay zany a miakatra bebe koa le avy teknika avaty fotona angalana ekipa voafantina
de mba mijery an'izay hoe ny ampita tany amin'ilay joera ve ilay izy a dia ao izany ny alaina tsairay hoe misy reto ny teknisianna fédération ny ijery hoe reto ny ekipa mentsika eto Tanjabato. Fa eo amin'ny taranja volleyball kosa indray ny farana omaly teny amin'ny lapany fanatanjahantena sy kolontsaina mahamasina ny andian'ny voalohany amin'ilay amboaran'ny fédérationna volleyball tompondaka teo amin'ny lehilahy ny ekipany GNVB avy any vakina karatra ny stefoto avy any atsinanana kosa teo amin'ny vehivavy nivoaka omaly ihany koa ny lisitra ireo mpilalao misa dimy amby roapolo mirahalahy sy dimy amby roapolo mirahavavy hiatrika ny fampivondronana voalohany amin'ny ekipa pirenena sy ireo mpanazatra misa dimy hitantana azy ireo. Notanterahana omaly ny famaranana tamin'ny amboaran'ny fédération nandihany voalohany eo amin'ny taranja volleyball. Nivoaka nandresy tamin'isa mazava telo nohatra ny ekipan'ny stefoto avy any atsinanana nanolonany AVB avy eto analamanga teo amin'ny sokajy vehivavy. Nanjakan'ny stefoto no sefa telo tao anatin'ny lalao, seta voalohany dimy amby roapolo no roa amby roapolo, seta faharoa dimy amby roapolo no fito ambin'ny folo ary seta fahatelo dimy amby roapolo no enina ambin'ny folo. Nanohatra ihany ny ekipa solotenana alamanga saingy ny natombo teo amin'ny traikefa ny solotenana atsinanana. Teo amin'ny lehilahy kosa dia niady ny lalao satria tany amin'ny taibraik vo nivoaka nandresiny izay NVB avy amin'ny vakina karatra manao akanjo manga amin'nysary nanolona ny ASTIAVA avy amin'ny vato fahafito vinany. Teo amin'ny seta voalohany dia efa nanaporofo ny fahavonona ny zandary dimy amby roapolo no enina ambin'ny folo. Tsy nanaika nefa ny ASTIAVA fa lasan'izy ireo ny seta faharoa sy ny seta fahatelo dimy amby roapolo no telo amby roapolo sy dimy amby roapolo no roapolo. Noporofony izay NVB nefa fa mbola sangana izy ireo tao Madagasikara ka nalainy ny seta fahaefatra sy ny seta fahadimy dimy amby roapolo no raika ambin'ny folo sy dimy ambin'ny folo no sivy. Mafy izy sady manana teknika ambony be entraineran zareo iny a entraineranay tamin'ny heritaona entraineranay zany izy no ny findrany amin'izay reo dia mpanazaka azy tsy maintsy nahita izy hoe eto ny lesoka kely namelezana anay teo. Nivoaka tao arinanyity fifinanan'nyity avy an-trany moa ny anaran'ireo hitsongainany ekipa pirenena volleyball eo amin'ny sokajy lehilahy sy vehivavy. Niatrika ny fampivondronana avy an-trany izy ireo nanomboka androany ka hifarana ny fahatelo volana mi izao. Hanomboka ny fahavalo ambin'ny folo ny volana mie kosa ny fampivondronana faharoa ary hifarana ny fahatelo amby roapolo volana mie. Ny fampivondronana fahatelo kosa dia hanomboka ny volana jiona. Fa eo amin'ny taranja badminton kosa indray hanomboka rampitso ny fampivondronana faharoa sady farany ho an'ireo atleta isolotenan'i Madagasikara ho amin'ny lalao nosy eo amin'ny taranja badminton fito lahy sy fito vavy no voantso amin'izao fampivondronana faharoa izao nomena tombony manokana ho anatin'ny fampivondronana ireo tanora vao misondritra misongadina eo amin'nyity taranja ity ranambarany talia teknika nasionalin'ny badminton. Anisan'ireo taranja andraisan'ny Madagasikara anjara amin'ny lalaon'ny nosy ny taranja badminton. Medaly alimo norombanina ekipa pirenena malagasy nandritry ny lalaon'ny nosy farany saingy raha nivokatra dia tsy nampitsangamenatra ity taranja ity. Anarenina ny lesoka ny natonga ny fédérationna malagasy ny taranja badminton no manameloa ny fihetrehana ny lalaon'ny nosy amin'ity taona ity. Ny fiadina ny tompontaka an'i Madagasikara efatra ambin'ny folo sy roa arivo no nakan'ireo folo voalohany ho an'ny vehivavy ary folo voalohany ho an'ny lehilahy andrafitra ny ekipa pirenena amin'ny malagasy hiatrika ny lalaon'ny nosy. Rampitso kosa ny fampivondronana faharoa ho an'ireo fito lahy sy fito vavy indray. Raha maromaro ny tao anatin'ny regroupement voalohany a dia zany hoe tamin'ity zany a ny sélectionnay a nomena privilegiena mihitsy zany le jeune talent le relève. Dia efa niakatra zany ny relève amin'izao dia efa tafiditra ao anatin'ny raha folo izy tamin'ny voalohany folo anakifolo a dia efa fito lahy fito vavy izy zany zao anatrika n'ity farany ity. Nambarany filohan'ny fédérationna malagasy ny taranja badminton fa efa ela no nanomanana izy ireo ny fihetrehana ity lalaon'ny nosy ity. Ireo mpilalao mihitsy no nafohitena ary noho ny finiavana izy ireo no nafahany nanatanteraka izay fanomanantena efatry ny ilay izay raha ny nambarany filohan'ny fédérationna malagasy ny taranja badminton. Lalao mihitsy no nanao ezaka zany a ny fivondrana vao maraina mihitsy a dia efa nanomboka nanao ekivalana stage blokery zareo fa izay moa dia tena ry zareo na hipony mihitsy no nampatonga hoe andeontsika tonga dia hiditra anao stage blokena dia mbola tsy nandray an-tanana ary ministera efa roa volana zany izay no nanomboka
e manomboka indray ny fampifondronana manaraka moa dia nirariana koa moa dia hanomboka koa ny fampifondronana izay ho raisin'ny ministera tanana fa raha ny taranja badmintona sy ny fédération zany a dia efa vonona efa manaraka tsara mihitsy zany ny rafitra na napetraky ny direction technique zay amin'ny fanomanana ny jeu de zile ho avy zao nytanterana tetsy amin'ny kianja ny mahamasina tamin'izao fifaran'ny herinandro zao ny fifaninanana fanokafana ny taompilalaovana eo amin'ny sokady senior ho an'ny taranja badmintona natratra 80% ireo mpikatroka avy amin'ireo ligiparitra telo ahitana natsinanana analamanga vakinakaratra no nandray anjara tamin'ity fanokafana ny taompilalaovana ity fa ivadika eo amin'ny taranja tsipika nety be kosa indray ary ny atrika avy hatrany ny lalao famaranana amin'ny fifaninanany sectionna eo amin'ny taranja tsipika nety be ireo mpikatroka ao anatin'ny sport étude nampiavaka ity fifaninanana natao teny akatso tamin'izao fiafaran'ny herinandro izao ity ny fandraisana anjaran'ireo avy amin'ny sport étude ireo raha ny nambarany filohan'ny sectionna Antananarivo renivohitra eo amin'ny taranja tsipika nety be Ny songadina ny ekipan'ny FI, DIN, ERY ary JUDICAEL na miakanjo mavo amin'ny sary avy amin'ny sport étude nandritry ny fifaninana ny section na Antananarivo renivohitra eo amin'ny taranja tsipika nety be. Ity hitantsika amin'ny sary ity ny lalao manasadalana nionan'izy ireo, ny ekipan'ny AJ, Frédéric ary Soloery no niona tamin'izy ireo teto amin'ity manasadalana ity. Teto dia efa nitarika anisan'ny ekipan'ny sport étude. Amin'izao izany vao tanterako ilay championnat satria feno ny tety andron'ny fédérationna amin'ity taona ity dia omaly sy ny andro any izany vao afaka nitanterahana ilay fifaninana noho izay fahiny fahafenoan'ny tety andro izay. Anisana ilay anjara ry zareo amin'ny sport étude izany ireo ekipa izay natolotry ny fédérationna malagasy ny tsipika nety fea. Matoa moa izy ireo izany natolotry ny fédérationna ao anatin'izay sport étude izay a. Somary efa ambony ihany ny voany araka ny ahitantsika azy eo zao a mitarika ary zareo amin'ny lalao manasadalana amin'ny ekipa nyfanandrina aminy natratra raiky amby efapolo ireo mpikatroka niatrika ity fifaninanany sectionna teny akatso ity ho an'ny senior raha sivy kosa ho an'ny sokajy vehivavy ny raiky amby roapolo amin'ireo valo amby efapolo hiatrika ny famaranana lehibe amin'ny fiadina ny tompon-tankany madagasikara eo amin'ny taranja tsipika nety be dia nivoaka avy eto amin'ny sectionna Antananarivo renivohitra avokoa ka hifantoka amin'ny famomanana io famoranana lehibe io ny hetsiky ny sectionna manaraka raha ny nambaran'ny filohany fa mbola hijany eo amin'izay sport étude izay ihany isika fa eo amin'ny sport universitaire kosa indray rehefa tsyhaino intsony nandritra ny taona maro dia niverina indray ny fifaninanana ara-panatanjahantena eo anivon'ny anjerimanontolo ankoatra ny fiverinany fifaninanana eto Antananarivo dia hiatrika izany fifaninanana izany avokoa ireo oniversité misa enina eto madagasikara ny amokatra mpilalao sangany toy ny efa nisy teo aloha moa no tanjon'ny ministeran'ny fampianarana ambony amin'izao fiverinany fifaninanana izao ny alakamisy teo no fanokafana ofisialy ny fifaninanana eo anivon'ny oniversité tsy zoviana ampity fanatanjahantena fa efa nisongadina nandritra ny taona maro teto madagasikara ity fifaninanana eo anivon'ny anjerimanontolo ity isan'ny vokatra tsara azontsika tamin'izany no nandrombahan'ny kolona raha mahalala ny irina ny medaly volamena tamin'ny taona 5/77 teo amin'ny fifaninanana zato metatra misy fefy teo amin'ny fifaninanana ho an'ny tompon-dakairantany ho an'ny fifaninanana eo anivon'ny oniversité teo koa ny zava-bita ny anitra raha zafy ny rabe ny taona 5/77 izay niatrika amin'ny famaranana teo amin'ny zato metatra tamin'ny fifaninanana natao tany Etazonia nanginginana nefa ity fifaninanana ity eo anivon'ny oniversité taona maromaro ny sesy izay ka izao nofoazana izao indray akoatra ireo taranjam-panatanjahantena hifaninanana eo anivon'ny oniversité dia niverina hiaraka amin'ny any koa ny fifaninanana eo amin'ny kolontsaina isan'ny tanjona lavitrezaka saingy tsy maintsy hotratrarina ny fifaninanana iraisam-pirenena izay efa no nampisongadina teo aloha saingy mialoha izany dia ho amafisina aloha ny fifaninanana anatiny nosokafana tamin'ny fomba ofisialin'ny alakamisy teo ny fifaninanana eo anivon'ny oniversité izay nandrasan'ireo solotena mpianatra avy amin'ny oniversité manerana madagasikara anjara fa ivadika vaovao hafa tanteraka kosa indray nisian'ny firaisankina eo amin'ireo vehivavy manana andraikitra eto amin'ny firenena no nikarakaran'ny fikambanam-behivavy avy amin'ny fiadidinan'ny repoblika na ny FVP ny fifaninanana basketball andraisan'ny fikambanam-behivavy miisa 5/100 tafiditra ao anatin'ny hetsika ankalazana ny fetiny ireny moa ity fifaninanana ity nisokatra tamin'ny fomba ofisialy omaly teny amin'ny kianja mitafy ny mahamasina ary farana ny sabotsy fa telopolo ny volana mey ho avy izao amin'ny hoandro ihany koa moa no nanatanterana ny lalao famaranana eo amin'izay taranja basketball izay
Lalao efatra nanokafana ny fifaninanana basketball la karakarain'ny fikambanana behivavy avy amin'ny fiadidinan'ny repoblika tetsy amin'ny kianja mitafiny mamasina omaly. Ny fivazana ny fikambanana behivavy avy amin'ny fiadidinan'ny repoblika ny RAS ary ny Premier RTS no ekipa efatra voalohany nahita fandresina nandritra ity fanokafana ity. Ahatra iray volana sy tapany ny hetsika fankalazana ny fetin'ny reny ka isaky ny alarobia hariva sy sabotsy no nahatanterahana ny lalao eny amin'ny kianja mitafiny mamasina. Ny sabotsy fa 30 ny volana meo avy izao kosa no ifarana ny hetsika ary amin'ny io andro ihany koa no nahatanterahana ny lalao famaranana. Vatana polisy, gendarme, miaramila sy ny vatana personnel civil miasa ao amin'ny folalda no miara-miantana amin'ny kilalao. Nanomboka ndrano izao ny ouverture officielle dia amin'ny 30 maropahatonga ny amin'ny 30 mai ny final. Ho atao fanao ty hetsika ity isataona isiny ny firaisankiny eo amin'ny samy vehivavy indrindra ireo vehivavy manana andraikitra ambony eto amin'ny firenena ary koa hanomezan-danja azy ireo. Mbola nitaranja basketball ihany aloha no andraisan'ireo ekipanjara treto ranonambarany DSP hatrany. Toy izao ny vokatra tamin'ireo lalao efatra natao omaly tetsy amin'ny kianja mitafiny mahamasina. Ny fivazana ndresin'ny MGAM tamin'ny sahenina amby 30 no 5-20. Ny fiadidinan'ny repoblika nandresin'ny COFOD tamin'ny isa 4-30 no 20. Ny RAS nandresin'ny BSP tamin'ny isa 8-80 ny 10. Ny Premier RTS kosa niondrika teo andritrehan'ny polisy tamin'ny isa 5-40 no 8-10. Mbola indray kosa hoe tsika maranana azy. Ela ny ela, fantatro ihany ny valindry leopote, zay vo tena fantatro. Inona ry saim-bolina? Inona ny zay vo fantatra ao? Eoko indray e, hovaino saintetika e, avelo bozaka natoraly e, tsy hita izay anaovana azy de io tsarain'ny tantara io e, ko indray. Inona izany ry saim-bolina? Mbola tena tsy tonga saina mihitsy a? Resa-kianja ve izany e? Sana nindray mamasina. Laha ny andro miady hevitra fotsiny ho aho dia tsy hita izay anaovana azy hatramin'izao e. Atao an'izao na hosoloana an'izao dia io izy io efa mazava hoe tokony atao inona. Fa tokony atao inona ary saim-bolina? Dia inona ilay lazainao fa ny valika fantatrao ihany? Ka io tsarain'ny karatra io ahy e. Ianao ve mahara-bovao sa ahoana e? Tsy fantatra ao nga fa hiatrika mondiala ihany ny bary a? Inona? Aza de miteniteny foana ianao? Fa nga izy ity mondiala bôly pokotaniko mondiala. Vo mafy ianao, mba manara vaovao ihany e. Tafakatra hiatrika mondiala ny bary amin'ny Madagasikara taorian'ny zava-bitany indrony sesy. Fa inona ny zava-bitany indrony sesy izany fa raha ny hitako sy fantatra aloha dia tsy indrony sesy fa efa imbetsaka ny sesy ny fahavoazana ho an'izany baria izany ko. Ka ilay fenonao an'la baria mihitsy no mahatonga anao tsy hahafantatra izay ambonin'ny tany. Efa lasa takaitra ao aminao ilay fenoana hoe baria ka izay ny tsy hahalalanao amin'ny zava-misy tsony. Ny ekipam-pirenena malagasy amin'ny baolina lalovina amin'ny torapasika ny lazaiko baria eo fa tsy ilay resy lava any amin'ny lalaon'olona 10. Hay ve, naheveriko fambolo ilay baria iraiko. Nandravarava mihitsy ry zalahy tany Seychelles tany. Nalaina aloha ny amboaran'ny koza fa dia avy eo nalany indray ny tapakily etrehantsika amin'ny mondiala amin'ity baolina lalovina amin'ny torapasika ity. Enikihany izy io ny resandresahandry raha maitra tao ambadika tao fa tsy nahataitra satria henoko ry zareo milaza fa hoe io ve zao tsy hisy barabasy ndray. Ny anao koa ty sofinao ty dia mamadika resaka mihitsika. Mety ny resaka ilay mpanazatra vahiny Pierre Barabe izy fa tsy nyresaka barabasy izany. Zay tokoa izanyko. Dia eny ny lalay izainao fa fantatra ao amin'izay ny valiny fa tao tsy misy ifandraisany amin'izany mihitsy e. Ok tsy e, tena misy ifandraisany tokoa. Izany ve dia mbola tsy hainao ihany? Mazava io izany fa rehefa lalovina amin'ny torapasika ilay baolina dia haintsika tsara. Ary io ny vokatra fa tena mivaingana tokoa. Miala va tsy Seychelles isika dia hanomana ny fandehanana amin'ny Portugal? Dia mazava ny resaka
rehefa lany andro miadihevitra ny anaovana ny kianja be ny mamasy no bozaka natoraly na sentetika dia io misy vali teny azo raisina avy etrany avadio fasika fa zay zany ny malasa lavitra antsika ami'ity baolina kitry ty e inona avadiko fasika ve ny kianja be ny mamasina ka raha izany ane no tanteraka ry tsaim-baolina de miala mikitry sika de hiditra amin'ny mamasy pasika de ahoana koa ny antsona ny mamasina hoe mahamasy pasika dia izay ihany koa none ntsika namarina ny fandaharana tamin'n'ity androany ity ankasitrahany ianao tsy nisaraka taminay hatra amin'ny farany mamey fotoananao indray any ho amin'ny herinyanio toy izao ankasitrahana ny excellence beauté analamahintsina anao ny taovolo sy ny tarehy velomatompoko.